Nous ni fatongava ni fête Noël ardenan me ouatra tsara ni ovive vukatra izay vokarin'ny brasserie de Madagascar tamin'ny alalan'ny fanaovana asasoa dia ny fizarana kilalosy fanomezana ho an'ireo ankizy tezany eny anivon'ny ivotoerana fitezana zaza kamboty nandritra izany ihany koa no nisian'ny fampisehoana goavana izay niarahana tamin'ny momota nentina nampifalifaliana ireo ankizy. Lovaramanatsoa sy Kristiana Kotramanga no teny toerana nanangona ny vaovao. Nahatratra efatra arivo nisan'ireo ankizy ny zarainy oviva kilalao hitolakandreo tetsy amin'ny lapanfanatanjahantena sy ny kolontsaina Tsimamasina nandritra ny fampisehoana izay niarana tamin'ilay kilonina momota. Isan'ireo orinasa nanome ohatra eo amin'ny sehatry ny asa sosialy tokoa indrindra amin'izao vanim-potoana fety izao ny oviva. Natao teto moa dia ny fanolorana ny kilalao zany ho an'ireo centre apteza zazakamboty izay efa nilazantsika tamin'ny herinandrany moa hoe anolotra kilalao tsika, fa ny fomba fanolorana anazy dia amin'ny alalan'ny fampisehoana miaraka amin'ny momota zany izay mpampilalao ankizy dia aneo no tanterahana zany le fampisehoana teto amin'ny palais des sports dia teo amin'ny ankizy efatra arivo tao zany anotongana nomina ny antso, izany hoe kilalao efatra arivo eo zany no tsinjaraina ho amin'ireo centre orphelina izay tonga teo nandefa sotena teo dia ny SOS village d'enfant, ny ONG famille, ny akany avoko, ny centre étoile du matin, centre iris ministries ary ny association fanomezantsoa. Izay aloha izany no tonga teo dia natolotra araka ny fanatenaina hoe eo amasoan'ny ankizy rehetra ny anolorana ny kilalao satria azo lazaina hoe ireo ankizy rehetra nanoinany antso ireo zany no nanolotra ireo kilalao ireo fa izay karazany hoe intermédiaire raha manina sakasy. Tao anaty lanonana sokoranam-pifaliana tokoa no natrehan'ireo ankizy ity fampisehoana niarana tamin'ilay mpanentana mamin'izy ireo ity dia tsy iza fa imomoty izany. Fampisehoana izay nampitondraina ny lohahevitra hoe momota au pays du Père Noël. Tanjona ankendreny oviva tamin'ny alalan'ity hetsika ity ny fitezana ny ankizy anana toetsaina mizara.